salama daholo tsizatsiza hoy tsika androana elaela tsy nisy tsizatsiza dia ety ampandohana dia tsara mampafantarantsika fa ity vidéo ity dia tohanan'ny wheel push azava kely wheel push ny wheel push dia club d'anglais fa mampiavaka anazy fotsiny dia club d'anglais natokana ho an'ny olona manana fahasembanana ara-batana. Aroara ny vidéo. Izy zany e? Zaho lesy e? Za iza le? Zaho afa le? Za iza lesy? Zaho lesy e? Zaho a? Compostere dia tsy asiana lasary. Dia misy ron-dasopy. Misy. Iaraka natsidikatsika teny am-piandohana dia ity vidéo ity dia nitohanan'io wheel push izay fikambanana na club d'anglais natokana ho an'ny olona manana fahasembanana. Ferana be ny taona ho an'ny olona te-hiditra mpikambana fa rehefa olona mbola mahavita mianatra na mbola afaka mianatra dia mety foana rehefa miaro fahazotoana. Dia amin'ny maha club d'anglais azy dia misy lalao sy hetsika maro isan-karazany ao anatin'izany izay atao amin'ny teny anglais sady mianatra mihitsy koa isika ao anatin'izany. Ahoana ary natao raha hiditra mpikambana miantso ity laharana efa misoratra eto ambany ity fotsiny nareo na miditra ao amin'ny page wheel push official dia mandefa MP ao amin'ny page zareo na efa misy lien koa ao ambony dia klikena fotsiny dia tonga ao amin'ny page zareo avy hatrany ianareo. Fa inona moa zany no tena tombony amin'ny wheel push araka ny efa voalaza teo aloha dia hianatra anglais isika. Iteny anglais raha teo dia mitana ny larina voalohany maneran-tany amin'ny teny be mpampiasa indrindra. Toy izany dia varavarana ray lehibe isokafantsika bebe kokoa amin'izao tontolo izao ny fahafehezantsika ny teny anglais. Koa afaka mandray anjara amin'ireo tsika maro izay karakaran'ireo firenena amin'ny teny anglais eto amintsika na koa iraisam-pirenena. Dia misaotra anao nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany raha misy olona tokony hitan'ity vidéo ity dia aza teny mentionner anazy partager ny vidéo dia aza teny koa manaraka ny Ozim ao amin'ny Instagram Ozim 16.